بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم أما بعد ديرا سفنيت لبيت لتسك الله سبحانه وتعالى أرشدان متفتاف عن الأخيرة كما فتوك محمد صلى الله عليه وسلم رحلاي ريمدين جنايسا إن شاء الله أني وتسك إن شاء الله حنبت حديث النبي صلى الله عليه وسلم زين ريستك تولوا ران لازم منحوي إن مما أخاف عليكم من بعد ما يفتح عليكم زهرة الدنيا وزينتها أن سنزبط توركم نريوزي زي كما فتوك صلى الله عليه وسلم تمر صحابة نازل أن فنبتنا نينا أن فنبتنا سكافا الله عز وجل من الدنيا سيني حين يقول الدنيا نزابط سكتي ولوفا الدنيا يجيديا في تسابانا بكم الله عز وجل تاهكن فانتانا في تسابانا tahakan zavatra maro samihafa fitsapana aretina fitsapana ohatran'izany koa hasoavana fitsapana boka amin'ny Allah subhanahu wa ta'ala ka tokony mitandrina ihany antsika mpino islam eto angamba sanatria vava atsika tsy manjara olona andeha hitsakaraka amin'ny dunia nazy contraire Allah azza wa jalla mampiristrika atsika mihitsy hoe wala tansa nasibaka fi dunya anaza manadino io anjaranao eto amin'ny dunia io fa izy io kosa aza atao vato misakana manoloana ny fiainanao miaraka amin'ny Allah azza wa jalla aza to vato misakana manoloana ny fiainanao manoloana ny vady aman-janakanao ary aza ataonao vato misakana manoloana ny fiainanao amin'ny sarambam-be-bahoaka izay miara-miaina aminao androany insha Allah faranantsika fanazavana izany hadith zany amin'ny lalan'ny fanazavana tsotra ndraiky tsotra maro samihafa amaranantsika azy angamba ny ndray andro mpaminantsika Muhammad sallallahu alaihi wasallam ny Qur'ana tamin'ny Aba Dharr izy nilaza mana hoe ya Aba Dharr أترى كثرة المال هو الغنى وقلة المال هو الفقر or Aba Dharr mo vianao anisamahita fa ny hakabetsany arena eo ampilatanan'olona anankiray zany antsona hoe asambarana ary ny hakeliny arena eo ampilatanan'olona anankiray zany antsona hoe fahantrana dina mal Abu Dharr milaza tamin'ny Rasul sallallahu alaihi wasallam milaza mana hoe naam ya Rasulallah eno izy Rasulillah ny akabetsany arena eo ampilatanan'olona anankiray zany antsona hoe nasambarana ary hakeliny arena eo ampilatanan'olona anankiray zany antsona hoe fahantrana raha fantatra n'ilay hiraka malafatovy Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa tsy mety angamba fomba fijeriny Aba Dharr makasika dunia avetrany napahitsiny Rasul sallallahu alaihi wasallam Abu Dharr na tonga azy milaza mana hoe innama al-ghina ghina al-qalb wa innama al-faqru faqru al-qalb tena marina hozy Rasul sallallahu alaihi wasallam tamin'ny Aba Dharr fa hoe ny hasambarana dia hasambaran fono olona anankiray amin'ny vanim-potoana ny fono azy matanjaka matotra relation'ny fono zany miaraka amin'ny Allah azza wa jalla ary ny fahantrany fono olona anankiray amin'ny vanim-potoana fono azy lavitra Allah subhanahu wa ta'ala zay angamba tetsika tongavana amin'ny darsa izay nazavaintsika makasika ny dunia izay ndresitsika teo aloha ny dunia tena marina raha lay sy ray aman-dreny zany tsy vato misakana ny fitadiavana dia tsy vato misakana ao anatin'ny fanompona manoloana ny Allah azza wa jalla fa izy kosa amin'ny vanim-potoana ohatra hoe tsy harama amintsika mitady fa amin'ny vanim-potoana fitadiavana io lasa vato misakana manoloana ny Allah subhanahu wa ta'ala io no nampitandry amin'ny mpaminantsika Muhammad sallallahu alaihi wasallam amintsika tahakanizy nampianatra Abu Dharr milaza mana hoe tandremo Abu Dharr fa zokona nandesika tana ndinika fa fahitanao hoe tandranao rehetra ny habikabitsan'ny arenanao hatonganao hanadino Allah azza wa jalla io no tsy mety amin'ny vanim-potoanany namahita fa hoe ny hasambaran fonao amin'ny vanim-potoanany nafeno arena eo ampilatananao io no tsy mety fa tena marina ny hasambarana amin'ny vanim-potoanany relationa Allah miaraka amin'ny Allah azza wa jalla matanjaka tahaka ny fahantrana amin'ny vanim-potoanany relationa miaraka amin'ny Allah azza wa jalla marefrefo andao faranantsika angamba ny tantaratsika amin'ny tantarany sahaba anankiray antsona hoe Abu Julaybiba raha lay sy ray aman-dreny janaisany ray tamin'ny sahaba ny Rasul sallallahu alaihi wasallam izay tsy nameny Allah azza wa jalla arena maro ka natonga olona ny rehetra izay hoe nakaty azy tsy nameny Allah azza wa jalla bogoste hatonga revevavy rehetra izay anirana ambady azy tsy nameny Allah azza wa jalla vatana hoe lele matanjaka ndraiky maronjana ndraiky lava hatonga hoe olona rehetra haniry vatana azy fa izy kosa zanak'olombelona fohy
raha ohatra gabarina jerena tsy hoe olona malaza hoe boka amin'ny fianakaviana manakatao hoe manakarena tsy hoe lehilahy hoe manana bogosité hahatonga vehivavy rehetra haniry ho anambady azy ka io ndray andro Rasul sallallahu alaihi wasallam izy koa mipetraka tamin'ny Abu Julaybiba niaraka ny sangisangy taminy Rasul sallallahu alaihi wasallam dia niteny taminazy manao hoe nuzawijuka ya Aba Julaybiba hampanambaditsika ianao rio Abu Julaybiba dia niteny Abu Julaybiba niteny tamin'ny Rasul sallallahu alaihi wasallam hoe iza izy vehivavy mety hakatia zao nefa njireo endrika anakay tsy hoe tsy aiky lehilahy bogozy na hoe tsy hoe tsy aiky lehilahy manambola na hoe tsy aiky lehilahy boka amin'ny fianakaviana manakatao tsy hoe tsara vatana hahatonga vehivavy andeha niry ahy nefa ny Rasul sallallahu alaihi wasallam niteny tamin'ny Aba Julaybiba nilaza manao hoe walakinna thamanuka inda Allahi ghaliya nefa kosa valeranao manoloanan'i Allah azza wa jalla dia lafo vidy Aba Julaybiba jereo tantarana zany Abu Julaybiba zany tsy napetraka ny Rasul sallallahu alaihi wasallam Abu Julaybiba fa tsy hoe izy nandeha nitsakaraka vehivavy nampanambadian'ny Rasul sallallahu alaihi wasallam Abu Julaybiba nampanambadian'ny mpaminantsika Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Julaybiba antsoina hoe Zainab tsy koa fa tonga Rasul sallallahu alaihi wasallam nandeha fa olona nandeha nangataka Abu Julaybiba tamin'ny mamany Zainab ndraiky papanazy raha vao tonga tamindreo izany fangatana zany Zainab dia nanetry tena izy niteny tamin'ny papany ndraiky mamany manao hoe antaky Rasul sallallahu alaihi wasallam no nisafidy nampanambady ahy Abu Julaybiba haneko izy zao hanambady izany tanora Abu Julaybiba zany ny fanambady Abu Julaybiba ndraiky Zainab aoreny fafitany nikahindreo ndraiky fanambadian'izy ireo dia tonga ny vanim-potoana nanovan'ny Rasul sallallahu alaihi wasallam antso ny fandianana amin'izany jihad na hoe ady masina zany Abu Julaybiba ray tamin'ireo sahaba izay namaly ady masina zany niditra tao anatin'ny ady masina zany nandeha ireo sahaba ny Rasul sallallahu alaihi wasallam niditra tao anatin'ny ady masina zany sy koa rehefa miverina tao a Madina Rasul sallallahu alaihi wasallam manontany sahaba tsirairay fa hoe iza aminareo no maty tao anatin'ny ady masina io ireo sahaba rehetra angamba ny avy hatrany tonga dia niteny hoe ranona sy ranona nitanisa ireo zanakan'olona manakatao nitanisa ireo olona malaza tamin'ny fiarahamonina misy nandreo nitanisa ireo olona izay fantatra amin'ny be sy maro ary izy ireo dia nanadino Abu Julaybiba fa mpaminantsika Muhammad sallallahu alaihi wasallam teny kosa hoe fa amma ana zaho kosa maran'ny Rasul sallallahu alaihi wasallam udhakirukum akhi Abu Julaybiba zaho izy dia mampatsiaro nareo rahalaiko Abu Julaybiba navy Rasul sallallahu alaihi wasallam mitondra ireo sahaba anazy tratran'ireo fatiny Abu Julaybiba maty manoloanany fahavalon'ny Islam anakiefatra vita ny teny Rasul sallallahu alaihi wasallam manao hoe Abu Julaybiba jereo ambariny Abu Julaybiba mata shahida maty shahidi nefa kosa tsy nambila tena anazy maty fa tsy hoe nahamono anakiefatra tamin'ireo fahavalon'ny Islam aoreny izy io Rasul sallallahu alaihi wasallam nanday ireo sahaba mpaminantsika Muhammad sallallahu alaihi wasallam nandeha tamin'ny tranon'ny vadiny Abu Julaybiba nampahery azy vita izy nana dua malaza zay fantatratsika rehetra aminazy manao hoe Allahumma subba laha min alkhayr sabba wala taj'al maishatuha kadda tompo abdira ao anatin'ny hasambarana ndraiky hasambarana ny vadiny Abu Julaybiba ary akalaviro azy izany fahantrana ndraiky fahantrana zany hita ao anatin'ny tantara taoriany zany fa vadiny Abu Julaybiba anisan'ny lasa vehivavy manan-karena ary anisan'ny fondation dao ampaminantsika Muhammad sallallahu alaihi wasallam zireo tantarany Abu Julaybiba aya farany Abu Julaybiba am janna nahazo firdausin Allah azza wa jalla mata shahidan Abu Julaybiba mahazo janna Allah subhanahu wa ta'ala nefa zireo endrika anazy tsy hoe olona manakatao tsy hoe olona manana bogosité tsy hoe olona navy amin'ny fianakaviana matanjaka sika ta mahatonga zanak'olombelona haniry azy tsy hoe olona manana gabaria tonga vehivavy rehetra hoe haniry roso andehanambady azy izy vatanazy kely maskiny mahantra tsy olona fantatra amin'ny be sy maro nefa mivokatra an'izy nanna Allah azza wa jalla Allah azza Rasul sallallahu alaihi wasallam tena aminazy manao hoe walakinna thamanuka inda Allah ghaliya nefa kosa valeranao manoloanan'i Allah azza wa jalla dia ambony raha laisy mandrena zay na isa tadidio ihany ny hadisy zay nampitandren'ny Rasul sallallahu alaihi wasallam amitsika milaza manao hoe inna mimma akhafu alaykum min ba'di ma yuftah alaykum zaharat ad-dunya wa zinatuha anisan'ny zavatra hatahoarako aminareo izy Rasul sallallahu alaihi wasallam vanim-potoana tsy maha eo ahy
ni fisukafan Allahu azza wa jalla ni dunia yawampaletan nareo sini haingu ya dunia. Amarana tsika darsa tsika ni teni Rasul sallallahu alaihi wasallam lazima nahuye tuba thumma tuba liman hudiya ila al-islam wa kana aishuhu kafafan wa kana hasambara na baron Rasulullah hasambara wanulnaze nena wanatumfaitsina wanatunsur dal al-islam awareni dia fiena dia amnent kafien fahatutana arient kafien fakastana amrukeli zina min Allah subhanahu wa ta'ala. Jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.